Amin'ny fifaliana lehibe indray no handrosoana ao an-tokantranontsika ny amin'izao anio izao. Tonga amin'ny fotoantsika izay ahazoantsika miroso amin'ny fampianarana izany. Ary ny laharana faha-21 no henointsika ny amin'ny teny ity. Laharana faha-11 moa ny fampianarantsika ny amin'izao anio izao. Dia mamerina miarahaba antsika rehetra indray eto an-tokantrano tenako. Ny Ambassadeur Niosoa Ziadia no mandroso ao an-tokantranontsika ny amin'ity anio ity. Ny laharana faha-21 amin'ny fampianarana moa no jerevantsika izany, somary niova kely satria ny lohateny dia hoe mpaminany ve Yahosoa sa tsia ary raha mpaminany izy dia maninona? Inona tokoa moa izany ny dikan'izay teny hoe mpaminany izay? Izay izany dia anisan'ny hojerevantsika mihitsy izay hoe ary raha mpaminany tokoa moa izy dia maninona izany? Dia misy nefa ny tena mipetraka izany. Ary inona no maha zava-dehibe an'ilay teny hoe mpaminany tenenin'ny ambasadaoro an'i Josoa sy Adiady hoe fa maninona izany izay no ampianarina antsika? Ka izay mihitsy no ampianarina antsika satria tena misy heviny goavana mihitsy ilay teny hoe mpaminany izany. Ary satria moa manina izy no tena misy goavana be ny hevitra an'izay dia izay, dia izay mihitsy ilay hojerevantsika ny amin'izao anio izao. Ny atao hoe mpaminany izany dia namoahan'Andriamanitra teny hoe tsy maintsy mihaino ny tenin'ny mpaminany. Izay mihitsy izany ny atao hoe qualité-na mpaminany satria ampitonian'Andriamanitra ny teniny. Raha hovakintsika ny bokin'ny Bokin'i Deoteronomia 18 15, Deoteronomia 18, efa antsika ampidirina ery aloha ery, dia afaka mamaky tsika any an-trano any. Mpaminany avy eo aminao, dia avy amin'ny rahalahinao tahaka ahy no hatsangan'i Yavah Andriamanitra ho anao, ary Izy no henoinareo. Izay izany, izany hoe ny mpaminany izany dia nanome, nomen'Andriamanitra baiko mihitsy hoe io no henoinareo. Fa maninona izy le henoina izany? Inona ny antony? Dia ao amin'ny andininy faha-18 no jerevantsika an'izay antony izay. Mpaminany no hatsangako ho azy avy amin'ny rahalahiny tahaka anao, ka hataoko ao am-bavany ny teniko. Izay izany. Matoa izy izany henoina, dia satria natao ao am-bavany ny tenin'Andriamanitra izany. Fa raha vao tsy, raha vao tsy ao am-bavany moa izany ny tenin'Andriamanitra, inona moa izany no tokony hinoana azy izany? Ary holazainy aminy izay rehetra andidiako azy. Izany io mpaminany io izany dia misy didin'Andriamanitra avoakany izany. Izay izany no tena fipetrak'ilay izy hoe misy didin'Andriamanitra izany avoakan'ity mpaminany ity ary dia holazaina aminy izay rehetra andidiana azy. Any mamoaka didy izany ilay mpaminany satria ilay teny avy any amin'i Dada Yavah dia didy ho an'izay rehetra mihaino anazy izany. Ao amin'ny andininy faha-19 izy dia mametraka hoe ary izay rehetra tsy mety mihaino an'izany mpaminany izany kosa anie Dia izay ho lazainy amin'ny anarako, dia izao no hitsara azy. Ka ny olona izany rehefa tsy mety mihaino ny tenin'ny mpaminany, dia io Andriamanitra io mihitsy dia dia hitsara anazy ny dikan'izay. Izany hoe tsy azo atao izany ny tsy mihaino an'izay tenin'ny mpaminany izay. Aleo ange averintsika kely indray mandeha ilay teny fa ohatran'ny malomaloka ity teny ity, mety tsy hitantsika any an-tokantrano. Aleo averintsika indray mandeha dia Deoteronomia 18 15. Somary ataontsika ngezangeza kokoa. Deoteronomia 18 15, vakintsika amin'ny anaran'i Yehosua ity izy ngezangeza. Mpaminany avy eo aminao dia avy amin'ny rahalahinao tahaka ahy no hatsangan'i Yavah Andriamanitra ho anao, ary izy no henoinareo. Any hoe henoy izany io mpaminany io, satria nomen'i Dada Yavah ho an'ny zanak'Israely. Izay. Ary io mpaminany io, ny andininy faha-18 indray an, mpaminany no hatsangako azy avy amin'ny rahalahiny, izay no maha Israelianina azy izany, tahaka anao, tahaka anao Moshe Israelianina, dia ilay mpaminany koa izany Israelianina. Ka hataoko am-bavany ny teniko, io izy io, ary ho lazainy aminy izay rehetra andidiako azy. Izany hoe dia mpaminany izany dia mitondra ny tenin'Andriamanitra, ary didy io avoakan'Andriamanitra io izany. Ka eo moa ilay tena tsy nitiavan'ny olona an'ilay Zanak'Andriamanitra eto hoe Yahoshuah, satria ilay zavatra notenenin'i Yahoshuah tsy nifanaraka tamin'ny sitrapon'ilay mpitondra fivavahana Fariseo sy Sadoseo ary mpanora-dalàna tamin'izany, dia eo no niteraka olana be mihitsy izany tamin'ireo tamin'izay fotoana izay ka niafara hatrany amin'ny famonoana an'i Yahoshuah. Araka ny tenin'i Yahosoa, vonoinareo daholo izay mpaminany tonga eo aminareo ao. Mamono mpaminany, izay ny tenenin'i Yahosoa izay. Ka hojerevantsika daholo moa izany sary rehetra izany. Dia eo amin'ny andininy faha-19 izy hoe, Ary izay rehetra tsy mihaino ny teniko izay holazainy amin'ny anarako, dia izao no hitsara azy. Rehefa tsy henoinareo io tenin'ny mpaminany io, dia izaho no hitsara anareo. Mazava izany izay teny izay fa tsy maintsy henoina ny tenin'ny mpaminany anankiray. Zay le valinteny hoe de maninona moa zany raha mpaminany izy? De ny valiny de hoe satria raha vao mpaminany ny olona anakiray zany an, hita hoe mitondra tenin'Andriamanitra zany izy, mitondra ny hafatra avy amin'Andriamanitra, ary ny hafatra dia mitondra soa an'izay rehetra mandre sy mihaino an, de hatrany dia mpaminany izy zay ary tsy maintsy henoina ny teniny amin'ny maha mpaminany anazy. Ary ny mamaritra anazy ho mpaminany dia ny olona fa tsy olona anankiray, ny vahoaka no mamaritra hoe mpaminany io. Tsy ny mpitondra fivavahana no mamaritra an'izany fa ny vahoaka no mamaritra an'izany. Hoe rehefa miteny ny olona satria hiteny amin'ny asany eny izy ko. Ohatra zao raha ny cas-n'i Yehosua zao dia sady nanome soa izy an, nitondra fanasitranana, nitondra sakafo ho an'ny vahoaka re teny amin'ny tendrombohitra, ary nanasitrana ny marary izay nanatona anazy, namoaka ny fampianarana mikasika momba an'Andriamanitra io izy hoe, ary nibedy ny Fariseo mihitsiny an, tamin'ny fihatsaram-belatsihy nataon-dry zareo. Nataon'i Yehosua daholo izany. Fa ny saingy ny tsy nitiavany anazy aloha jerevantsika hoe inona ny antony tsy nitiavan'ny Jiosy an'i Yehosua, fampianarantsika amin'ny manaraka izay satria eo ny hatarafantsika hoe maninona moa izany tsy tian'ireo Jiosy ireo Yehosua io? Satria raha Andriamanitra mpaminany be izao dia andeha novonoin'izy ireo fotsiny teo amin'ny hazo fijaliana, dia inona ny antony an? Ho jerevantsika izay. Fa eto tsika izany dia mahita mihitsy ny hoe ny mpaminany izany dia tsy maintsy ekena teny. Ary ny mamaritra anazy ho mpaminany dia ny zavatra asehony amin'ny olona rehetra rehetra, ary izay no nahatonga ny hoe, Ity Zanak'Andriamanitra izay avy any amin'ny Jiosy ity niteraka, ary nateraky ny Jiosy, izay atao hoe Yahoshuah no anarany. Dia tena mpaminany mihitsy izy. Ka izay amin'izay no jerevantsika mihitsy hoe, ny teny milaza fa tena ny vahoaka mihitsy no namaritra hoe mpaminany io, ka raha vao mpaminany dia tsy azo lavina ny teniny. Fa marina izay, satria nirahan'Andriamanitra izy. Ka raha vao mpaminany izy izany ka izay teneniny dia tsy maintsy ekena fa marina io. Izay ilay izy izay. Ary Yahoshuah moa tena lazain'ny vahoaka mihitsy hoe mpaminany lehibe mihitsy izy. Saingy ny tsy nitiavan'ny Jiosy ny azy, nitondra ny fampianarana vaovao izy amin'ilay fanekena vaovao, ka tsy nifanaraka tamin'ilay an'ilay Fariseo sy ny mpanora-dalàna, dia nitadiavany hevitra vonoina. Ho resahantsika daholo izay fa mbola tsy amin'izay moa ny lesona androany. ny amin'ity fampianarana ity. Ka hojerevantsika izany ilay hoe hijery an'ireo tenin'Andriamanitra mikasika ny amin'izay hoe mpaminany izay mihitsy ny iza moa? Yahoshuah. Dia homarihintsika mihitsy izay tenin'Andriamanitra izay araka ny Soratra Masina manaporofo fa tena mpaminany io Zanak'Andriamanitra io. Ary hovakintsika voalohany aloha izany fanamafisantsika ny tenin'i Yahoshuah. Ny tenin'ny vahoaka, aleo ny vahoaka mihitsy niteny fa tsy Yehosua hoe, ny vahoaka mihitsy no nametraka mihitsy fa tena mpaminany zany Yehosua zany. Ka rehefa ny olona nahita fa mpaminany izy noho ny zavatra nataony dia tsy misy afaka mamaly. Ary indrindra ny zanak'Israely mahafantatra tsara ny atao hoe mpaminany satria izy efa niara-niaina tamin'ny mpaminany. Be dia be ny mpaminany efa hitan-dry zareo. Ka rehefa tonga koa Yehosua avy any dia hitany koa fa mpaminany izy. Izay no tokony hoe tsy misy olona mahavita zavatra tahaka an'ity hozy ireo an, raha tsy mpaminanin'Andriamanitra mihitsiny io. Donc ary avaintsika daholo ary ny tenin'Andriamanitra ahitantsika an'izay sary izay an, Matio 21 aloha no vakintsika rehetra rehetra, hojerevantsika kely izay tenin'Andriamanitra izay, Matio 21. Hojerevantsika izany hoe apetrakintsika aloha izany ny maha mpaminany. Satria tsika hahita ny fanambarana be dia be amizay avoakan'ilay mpaminany. Ka raha vao mamoaka fanambarana ilay mpaminany dia tsy azonao lavina. Ary ny naha mpaminany anazy tsy avy any amin'ny olona, na avy any amin'ny eritreritra ny olona anankiray fa avy any amin'ny vahoaka mihitsy izy no fantatra hoe mpaminany io. Ka zay aloha zany fa hanao kely faingo vetivety aloha tsika aloha amin'ny teknisiana zany. Tsika moa zany fa misy fatapana kely. Matio toko faha 21 andininy faha 11, Matio 21 zany. Ary ny vahoaka nilaza hoe, aleo vakintsika ary amin'ny andininy faha 9 mihitsy aloha e, hatrany tsika mamaky anazy. Manomboka eo andininy fahafito no vakintsika zany. Matthieu 21 7 jusqu'à hatrany amin'ny 11. Dia nentiny ny boriky sy ny zanany ary nataony teo amboniny ny lambany, ary Yahosoa dia nitaingina azy, le boriky zany nitainginany io. Ary ny ankabeazan'ny vahoaka dia namelatra ny lambany teny an-dalana. Any hoe vahoaka betsaka mihitsy zany ity an, manaraka anazy ity. Ary ny sasany nanapaka rantsan-kazo dia nalany teny an-dalana koa izany. Ohatran'ny hoe mitsena mpanjaka moa izany ilay sary mandeha eto izany. Andininy fahasivy. Ary ny vahoaka izay nialoha azy sy izay nanaraka azy dia niantso hoe, Hosana ho an'ny Zanakan'i Davida, isaorana ve izay avy amin'ny anaran'i Yavah? Hosana ny avy any amin'ny Avo Indrindra. Hosana any amin'ny Avo Indrindra. Eo izany dia hoe ilay vahoaka mihitsy no efa mahafantatra fa tena miaraka amin'Andriamanitra, sady avy any amin'Andriamanitra mihitsy ity Yahoshuah ity. Izany hoe tsy olona iray na roa izany no mahafantatra an'izany fa vahoaka mihitsy no miara-mahafantatra fa avy any amin'ny anara, avy amin'ny anaran'i Yavah mihitsy izy izany. Dia eo andininy fahafolo. Ary nony efa tafiditra tany Jerosalema izy dia nihorakoraka ny tanàna rehetra ka nanao hoe, Iza moa izao? Satria nihorakoraka ny tanàna hoe fa misy inona, fa misy ity vahoaka betsaka koa avy any. Dia ny vahoaka nilaza hoe, mazava be fa vahoaka no miteny ity hoe, izao no Yahoshuah mpaminany izay avy any Nazareta any Galilia. Ny vahoaka mihitsy no mi-confirmer amin'ny rehetrarehetra mihitsy, manao fanambarana ofisialy hoe ny rehetrarehetra mihitsy fa hoe mpaminany avy any Nazareta anie io e. Izany hoe tsy maintsy ekena ny teniny, ary rehefa mivoaka moa izany ny teny dia izay moa ny fomban'Andriamanitra tany amin'ny andron'ny Israeliana hoe ny vahoaka no mamantatra hoe mpaminany io sa tsy mpaminany, saingy ny olona vonoiny zareo rehefa tsy mety aminazy. Izay mihitsy no tena zava-doza, mamono ny mpaminany zareo rehefa tsy tiany ilay zavatra tenenin'ilay mpaminany, vonoiny. Izany fotsiny ny zava-doza ataon'ny Israeliana izay. Fa zareo nefa dia mi-comprendre sy manaiky mihitsy hoe mpaminany io. Ka zay zany ny sary avoakantsika eto hoe mpaminany i Yahoshuah io araka ny tenin'ny vahoaka. Ndao ndray tsika aloha hijery tenin'Andriamanitra hafa ndray tsika satria itsika tsy maintsy manaporofo an'izay fanamarinana ny teny zay hoe tena mitombina ve izany teny izany sa tsy mitombina. Dia aleo ny soratra masina mihitsy ary ny vahoaka no ampitenentsika hoe tena misy ve izany. Lioka 24 19 ndray no jerevantsika raha hijery ny soratra masina tsika, Lioka 24 19. Dia tsy avoakantsika daholo izany ny tenin'ny vahoaka manaporofo fa tena mpaminany io. Ka iza moa ny hamaly ny teny ny tenin'ny vahoaka? Efa Andriamanitra efa mampiteny ny vavany izy rehetra hoe mpaminany io dia tsy azonao idiovana ny dikan'izay an. Lioka 24 19. Fa hoy izy taminy, Zavatra manao ahoana moa izany? Ary hoy izy roalahy taminy, Ny amin'i Yehosua avy any Nazareta e. Mpaminany mahery tamin'ny asa sy ny teny teo anatrehan'Andriamanitra sy ny vahoaka rehetra. Ity Yehosua ity izany dia tena mpaminany mahery mihitsy teo amin'ny asa sy ny teny ary teo anatrehan'Andriamanitra sy ny vahoaka rehetra mihitsy izany sary izany. Izany hoe tena vavolombelona daholo izany ny vahoaka rehetra rehetra tao fa mpaminany mahery mihitsy ity Yehosua ity. Tsy mba mpaminany tsotsotra kely mihitsy fa tena mpaminany mahery. Ka raha vao mpaminany mahery izany izany an, dia tsy maintsy ekena ny teniny. Tsy misy olona mahazo mandà ny tenina mpaminany izany mihitsy. Ary eto ny vahoaka mihitsy niara-nametraka fa mpaminany mahery anie io. Fa dia izay manko na mpaminany mahery rehefa vonoiny zareo dia vonoiny fotsiny izao. Fa eto dia mazava be ny soratra masina fa tena mpaminany mahery mihitsy izy an. Teo amin'ny asa rehetra rehetra izy teo anatin'Andriamanitra. Mazava be ny teny. Teo amin'ny asa sy teo amin'ny teny. Izany hoe ny asa nataony izany tena mahery izy. Ary teo amin'ny teny nalefany dia tena mahery izy. Tsy misy afaka tena manohitra anazy izany fa dia ny hadalan'ny olona fotsiny. Moa moa ny teny koa natao izay hahatanteraka ny teny dia tsy maintsy mandeha any amin'ny fahafatesana io zanak'Andriamanitra io fa mazava be izy fa tena mpaminany. Izany hoe sady zanak'Andriamanitra izy no mpaminany. Eto indray moa tsika avy eo hoe tena Andriamanitra ve io zanak'Andriamanitra io? Aleo tsika aloha hihaino an'ilay tenin'ny mpaminany aloha hoe tena mpaminany marina ve izy dia ny vahoaka mihitsy no miteny hoe mpaminany izy. Aleo jerentsika indray ny sary manaraka mikasika ny amin'izay any dia ho jerevantsika indray ao amin'ny bokin'i Jaona toko fahenina andininy faha-14 izay indray jerevantsika Jaona 6 14 izany. Jaona 6 14. Jaona 6 14. Jaona toko fahenina andininy fahefatra ambin'ny folo izany. Hovakintsika amin'ny anaran'i Yehosua. Ary hoy ireny olona ireny, rehefa nahita ny famantarana izay nataon'i Yehosua, Ity tokoa no ilay mpaminany izay ho tonga amin'izao tontolo izao. Tena mazava be mihitsy fa ny olona mihitsy izany no niteny taminy hoe, Ity ilay mpaminany izay tonga. Resy lahatra ny olona fa tena ity ilay mpaminany izay tonga amin'izao tontolo izao. Ka izany teny rehetra izany izany dia mametraka amintsika rehetra tokantrano fa tena mazava be ny tenin'Andriamanitra, mpaminany Yehosua. Ka ny vahoaka mihitsy nametraka azy ho mpaminany. Ka rehefa mpaminany dia tsy maintsy ekena daholo izay noteneniny. Ny kilasin'ny mpanao ratsy any sisa no tsy manaiky an'izay. Le kilasy le tsy mba mety atoro ny marina. Ary ny hamaranantsika ny teny moa satria tsy maintsy hamafintsika foana ilay teny rehetra mikasika ny amin'izany saha rehetra rehetra izany dia hojerevantsika indray ny tenin'Andriamanitra manaraka aty. Izaho moa dia miezaka foana araka ny teny nampianariko antsika hoe manoro sy mampianatra ary mandresy lahatra anao aho, tena tokony teniny izay nampianarin'i Yehosua. Ka hovakintsika ny teny eo amin'ny Matio 21:46. Matio 21:46 indray hovakintsika. Matio 21 teny 46 eo angamba no jerevantsika kely aloha. Dia nitady hisambotra azy izy, ny Fariseo sy ny mpanora-dalàna izany. Matio 21:16, naninona ity no tsy mandeha? Dia nitady hisambotra azy izy, saingy natahotra ny vahoaka izy, satria nataon'ny vahoaka ho mpaminany Yehosua. Ny vahoaka mihitsy izany no mametraka an'i Yehosua ho mpaminany, mahitsy be mihitsy io. Tsy mba olona anankiray na iza fa ny vahoaka mihitsy no miteny hoe mpaminany io. Ka saingy ny ratsy saina moa tsy maintsy ratsy saina, ratsy saina foana, fa na dia nametraka ara ny vahoaka hoe mpaminany satria nahitany soa, nahitany ny tenin'Andriamanitra, hita mihitsy ny hoe tenin'Andriamanitra no tonga miaraka amin'i Yehosua ary nisy fahasoavana be nomen'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Yehosua, dia resy lahatra mihitsy ny olona fa mpaminany io satria ny teny navoakan'i Yehosua nitondra soa ho an'ny vahoaka. Ny teny nataon'i Yehosua nitondra fanavotana ho an'ny vahoaka, nitondra famonjena ho an'ny vahoaka, dia resy lahatra ny olona hoe tena mpaminany io. Ary amin'ny maha mpaminany ny mpaminany amin'izay izany dia tsy maintsy henoina ny teniny. Ka izay ho tenenin'ilay mpaminany izany no mamaritra ny fahamarinana. Ary ny tenin'ny mpaminany tsy azo lavina. Tenin'ny mpaminany tsy azo lavina. Fa ny vahoaka israeliana aza dia tena nino mihitsy fa mpaminany Yehosua ary tsy azo lavina ny teniny. Eny, fa na hatrany amin'ny silamo aza dia manaiky mihitsy ny an'io zanak'Andriamanitra io. Ny azy moa hafa no niantsoany anazy. Fa io ihany ilay ataon'ny olona hoe Jesosy hozy ny ilay diso anarana fa Yahosua no tena anaran'ilay zanak'Andriamanitra marina. Efa nampianariko iny. Azeo mbola jerevantsika eo hoe inona moa ny porofo fa marina io Yahosua io. Izay fotsiny anankiray koa izay. Dia marina izy normal be ko. Izy irery no mahafaka ny fahotana ve tsy ho marina izy fa jerevantsika ihany manaraka. Dia jerevantsika eto hoe na ny silamo aza anie manaiky fa tena mpaminany izy e. Izany hoe ndao ange jerevantsika izay teny izay. Aiza moa ilazana fa manaiky tokoa ny silamo fa mpaminany izy a? Ao amin'ny wikipedia ny jerevantsika izay a, fa manaiky koa ny silamo fa mpaminany izy. Noho izany a, dia tsy maintsy manaiky ny tenin'i Yehosua koa izany ny silamo. Rehefa manaiky fa tena mpaminany izy. Ndao jerevantsika koa zany zay teny zay a. Io ndray moa zany de tsy maintsy ny ina moa ny anona no ijerevantsika ny fahamarinana mikasika ny am'zay a. Ho jerevantsika kely ny momba ny amin'ny ao amin'ny wikipedia zany no jerevantsika aloha. Ao amin'ny wikipedia afaka ampidintsika avy hatrany ny wikipedia zany a, fanaporofoana anazy. Lasa maizina be koa ty. Ao amin'ny Wikipedia zany ty an, Jésus de Nazareth moa ny anarany ery fa io zany Yahoshuah ny tena izy fa toa zany le fahadisoana tamin'ny teny rehetra rehetra tony e. Atao moa le efa fantatra fa tsy izy satria zatra fantatra fa grika moa le zany le Jésus. De jerevantsika ato ambany ato angambany izy zay an. Voilà, izy ty. Avoakantsika ery an! Izao, dans l'islam, ao amin'ny fivavahana silamo izany an, tsy izaho namorona an'ity fa ny Wikipedia miteny an, Jésus de Nazareth. Appelé Issa, satria Issa ny fiantsoan-jareo anazy, est considéré comme un prophète majeur. Any ao amin'ny islamo zany de tena prophète lehibe mihitsiny ary tena azo lazainy hoe loha laharana mihitsy zany atao hoe le zanak'Andriamanitra ny Jiosy zay atao hoe Yahosoa no anarany, fa saingy diso moa zany le Jésus, Jésus, Jésus iny tsy efa nampianariko antsika fa tsy izy, satria Andriamanitra tsy manafaka fahotana. Ka zany de manaporofo mihitsy ny hoe ny silamo zay taty orina, saingy tao Israel zareo nanangana an'ilay mosquée ny Omar na hoe mosquée d'Omar, de efa nafantatra tsara tao Israel izy fa nisy zany Yehosoa zany tao, lay zanak'Andriamanitra ny vonono Jiosy teo amin'ny hazo fijaliana. De zareo de manaiky mihitsy hoe fa tena prophète zany zanak'Andriamanitra zany zay Yahosoa no anarana. Zareo moa nanao anazy hoe Isa, fa efa nampianariko fa Yahosoa ny tena anarany fa reny le fahadisoana daholo tao amin'ny teny fiantsoana ka any ka tsisy nafaka tamin'ny fahotana ilay niantsoanareo, nefa izy milaza fa manafaka amin'ny fahotana izy kanefa ny hoe fahadisoana nataon'ireo olombelona mbo azavaiko hoe nanina ny vovo ianarana io, de noho ny amin'ilay fahadisoana dia tsisy afaka tamin'ny fahotana intsony izay niaraka taminy, fa tsy izy manko le niantsoanareo. Fa le Yahosoa izay nampianarina kosany de tena afaka amin'ny fahotana izay niaraka taminy. Ka eto zany ny islamo tsindriko tsara am'izay fa manaiky izy fa tena prophète ozy izy ao anatin'ny bokin-dry zareo mihitsy milaza fa prophète zany zanak'Andriamanitra tao amin'ny Jiosy zany atao hoe Yahosoa no anarany. Zay mazava angamba zay. Ka io zany moa lay zanak'Andriamanitra nateraka tao Israel, le nahantony olona tao amin'ny hazo fijaliana io lay antsoina an'izay. Ka izay aloha zany ny fanazavana voalohany de mbola hanome fanazavana faharoa ihany koa tsika mikasika ny am'izay any angamba ny izay antsika kendray ity. Misy fanazavana faharoa mihena antsika ihany koa mahatonga antsika hijery tsara tsika fa amity raha tazana tsara ny tena tsy ty ndray mbola fanazavana ihany koa ty. Andao jerentsika izy hoe zao anazy amity ty ato ndray de manazava indray mbola Wikipedia anakaiky ihany koa ty pour Jésus izy io pour Jésus en tant que prophète, any hoe prophète io zany pour les musulmans, voir Issa. Any Issa moa zany no anazy zany dia amin'ny islamo zany de tena prophète mihitsy ny io zanak'Andriamanitra niantona teo amin'ny hazo fijaliana io, zay niantsoany olona tamin'ny anarany diso hoe Jésus moa zay mbola tsy diko farany foana hoe tsy Jésus ny anarany fa Yahosoa, satria tsy mi-conforme amy zatra nataony Yahosoa mihitsy nataon'io Jésus, ary tsy izy io, satria ny anarana aza azo anaovana équivalent zany ihany koa. Ka ny tiako tenenina zany hoe n'iza n'iza zany manaiky an'i Yahosoa ary manaiky an'ny Mose ho mpaminany, de tsy maintsy manaraka ny tenin'ny Mose ary tsy maintsy manaraka ny tenin'ny Yahosoa. Ka inona zany no tenenin'io Yahosoa zanak'Andriamanitra io Zanak'Andriamanitra ve izy? Efa voalazantsika fa zanak'Andriamanitra izy. Andriamanitra ve izy Ka izay mihitsy no jerevantsika zao hoe Andriamanitra ve izy Zay no lesona aoriana zao fampianarana zao ohatra ka efa tonga ao tsika. Ka izay zany de fanaporofoana amintsika hoe ny Wikipedia mihitsy no miteny amintsika fa tena ao amin'ny bokin'ny silamo mihitsy ny fanambarana an'izay. Ary ny teny farany moa zany de mbola vaovao izy ity ty indray vaovao milaza zany fa ny silamo de manaiky tsara mihitsy ny an'io Jésus izy araka an'ity fanambarana anakaiky aty indray moa zany. Aiza moa izy iny? Zay jereko raha ein. Izy ity indray de tamin'ny vaovao angamba izy ity, izy diso aho, tamin'ny vaovao Le Monde. Tamin'ny vaovao Le Monde izy ity gazety Le Monde any an-dafy any France zany izy ity. De zao ny lohateny hoe: "Pourquoi Jésus est un des plus grands prophètes de l'islam?" Zany hoe manino izy le zanak'Andriamanitra zany io, tsy hoe i Jesosy io, averiko foana i Jésus fa Yahosoa, satria zay ny tena anaran'le zanak'Andriamanitra zay, fa tsy Jésus zany, efa nampianariko antsika foana zay. Est un des plus grands prophètes de l'islam. Loin d'être ignoré izy la figure de Yahosoa, ataoko Yahosoa avy hatrany satria Yahosoa izy être considéré dans l'islam. Les musulmans le voient comme l'un des plus grands prophètes de leur religion. Zay de pour autant zany hoe raha miteny eto zany de hoe. Ary tena tsy azo lavina mihitsy izy a, fa zany Yahoshua zany, le zanak'Andriamanitra zany a, de tena raisin'ny silamo mihitsiny a, anisan'ny profety goava indrindra ao anatin'ny fivavahany. De am'izany izy a, pour autant ils estiment que les chrétiens se sont mépris sur sa véritable nature, ohatrany hoe mifamanohitra an'izany fahatsarana ao anatin'izany zanak'Andriamanitra zany izy a. De ny teny an'io zany a, de Mohamed Taleb, tamin'ny 22 novembre 2020, tamin'ny 6 ora hariva, tamin'ny tsy haiko na 6 ora maraina tena hariva zay zany le izy zany. Ary ohatra zany nareo te hamaky an'io, de zay izy io a, tao amin'ny gazety Le Monde izy io a, tamin'ny 20 novembre, 22 novembre 2020 à 6 heures, de modifié le 22 novembre 2020 à 16h28 zany. E moa zany ny vaovao fanamafisako anareo fotsiny hoe tena miteny mahitsy mihitsy zany zareo a, fa tena manaiky ny teny Yehosoa izy a, le zanak'Andriamanitra niantona teo amin'ny hazo fijaliana, ekeny ho mpaminany a. Ny vahoaka israeliana koa manaiky any Yahosoa ho mpaminany a, ty Yahosoa mihitsy le tena izy a. De hojerevantsika am'izay zany hoe moa ve tena Andriamanitra am'izay ry Yahosoa? Zay no jerevantsika. Fa mifarana teo zany teny, fa napetrakitsika fotsiny hoe ny mpaminany de tsy maintsy enona ny teniny, fa zay ny lalàna. Ary ny mpaminany de mpaminany israelianina, fa zay koa ny lalàna. I Mose de mpaminany israelianina, Yahosoa de mpaminany israelianina. Hojerevantsika zany ny teniny hoe Andriamanitra ve Yahosoa sa tsy Andriamanitra? De aleo ny tenin'ny mpaminany no amana zay a, na izy zay na tsia. Fa eto de ny vahoaka israelianina de miteny fa mpaminany izy, ary ny islamo koa reny fivavahany de manindry mihitsy fa mpaminany io, satria zareo koa tao Israel de nahitan'izany izy, ka tsy misy afaka manda zany a manerana an'izao tontolo zao, satria ny vahoaka israelianina nilaza fa mpaminany io zanak'Andriamanitra Yehosoa io. Ny islamo koa amin'ny fivavahany de milaza fa tena mpaminany lehibe io. Noho zany a, tsy azo lavina zany ny teniny io zanak'Andriamanitra Yehosoa, satria mpaminany izy a. De aleo am'izay zany a hojerevantsika ny tenin'ny Yehosoa hoe mpaminany ve Yehosoa sa tsy mpaminany? Izay ny lesona antsika manaraka. Fa mifarana ty aloha ny teny, de ndaontsika ary hivavaka ame voninahitra ny Dada Yavah sy Yehosoa, ary hivavaka atsika. Misaotra betsaka, Dada Mala Yavah, noho ny amin'ny teninao sy noho ny amin'ny hasoavanao sy ny hatsaranao, de manome voninahitra anao mandrakariva, voninahitra anao mandrakizay. Tahio zao teny zao sy ny fampianarana sy ny hatsarana rehetra zay nomenao, hitondra soa am'izay rehetra miaina, ary ho fanavotana an'izao tontolo zao, fanavotana an'izay rehetra miaina. Tsy mitsahatra ny mampianatra sy manoro ny hatsarana ziady ambasadaoranao, Dada Mahala Yavah. Koa tahio ny teny, hitondra soa am'izay rehetra miaino sy mahalala anie zao fampianarana izao. Voninahitra ho anao mandrakizay. De mamalia vavaka, Dada Mahala Yavah, mamalia antso ianao. Voninahitra anao mandrakizay, amin'ny anaranao Yehosoa anaovana mivavaka sy ny teny rehetra. Misaotra, Dada Maria Yavah. Halleloia, amen. De mirary soa tsiketra samy tena soa ho amin'ny fitohizana fampianarana andrea. Veloma tompoko.